Ry havana malala ao amin'ny Tompo, mandray volana vaovao indray tsika, dia ity volana fahatelo 2022 ity, volana marsa, mandray lohahevitra vaovao hoe mamaly ny faharatsiana ny Tompo. Ampitomboina aminareo anie ny fiadanana. Amen. Hivavaka isika. Misaotra anao izay Ray ô fa nomenao volana vaovao indray aho dia ny 1 marsa 2022 dia ity andro talata 1 martsa ity. Mangetaheta anao ny fanahinay aho. Ampangino ny fe rehetra izay tsy avy aminao aho. Faoka ny teny re ny teninao irery ihany aho no anakoako aty am-ponay aho. Teninao anie no hanova ny fiainanay aho ka tsy ho valianao izay aho amin'ny ratsy fanaonay aho fa mba hiala amin'ny ratsy fanaonay izay aho mba ho velona izahay. Dia mitenena ianao Tompo ô fa mangetaheta anao ny fanahinay. Amen. Ny anjara mofonaina ho antsika amin'ity Atalata 1 martsa 2022 ity ry havana dia bokin'i Jeremia toko fahenina andininy valo voalohany. Jeremia toko fahenina andininy valo voalohany a, ny soramandry dia hoe ny fahatomotry ny loza voalaza. Amin'ny anaran'i Jesoa. Jeremia toko fahenina andininy valo voalohany. Ianareo zanak'i Benjamina, mandosira faingana hiala an'i Jerosalema, ary tsofy ao Tekoa ny anjomara, ka manaova tsangan'afo ao Beti-Hakerema, fa misy loza sy fandringanana be miposaka avy any avaratra. Zinaka zanakavavy dia ampitoviako amin'ny fiandrasan'ondry misy ahitra milemodemboka, ao aminy no alehan'ny mpiandry sy ny ondry, ary ny manodidina azy ny lainy, ka samy handany ny eo akaikiny avy izy. Mitaova ianareo hanao ady masina hamelezana azy, mitsangàna ka andeha isika hiakatra atoandro, lozantsika fa lasan-davitra ny andro ka efa mandroso ny aloky ny hariva. Mitsangàna andeha isika hanao latsak'alina, ary aoka horavantsika ny tranobeny, fa izao no lazain'i Jehovah Tompon'ny maro, Kabao, kapao ny hazo, ary manandrata tovon-tany hamelezana an'i Jerosalema. Io ilay tanàna novaliana, feno fampahoriana ny ao anatiny, toy ny loharano mampiboka ny ranony, no ampibohany faharatsiana, an-keriny sy fandravana no eo aminy. Eo anatrehako mandrakariva ny farariana sy ny faharatrana. No hanatra ianao, ry Jerosalema ô, fandrao mitombotra miala aminao ny fanahiko, ary fandrao ataoko tany lao ianao, dia tany tsy honenana. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Tsy zakan'Andriamanitra ry havana ny faharatsiana. Tsy zakan'Andriamanitra ny faharatsiana. Jerosalema, tanàna masina. Dikany hoe Jerosalema dia ilay nahita fiadanana. Noho izy mampiboboka faharatsiana sy feno an-keriny sy fandravana no eo aminy, ary farariana sy faharatrana misy eo aminy, dia tsy atao hoe ilay nahita fahidanana izy, fa tanàna hita loza. Eto dia minoa halatra ianao Jerosalema ô! Fandrao miombotra miala aminao ny fanahiko, ary fandrao ataoko tany lao ianao, dia tany tsy honenana intsony. Satria voalaza eto amin'ity andininy fahafito ity, loharano mpiboka ny ranony, abohina faharatsiana, akeny ny fandravanareo aminy, Eo anatrehako mandrakariva ny farariana sy faharatrana. Fampahoriana ny ao anatiny. Izany ny tanànan'i Jerosalema. Kapao ny hazo, manandrata tovon-tany hamelezana an'i Jerosalema, fa izao no lazain'i Jehovah Tompo maro, andininy fahaenina. Izany ry havana, ny fanapahan-kevitr'Andriamanitra rehefa kitra amin'ny faharatsiana. Tsy mety miala amin'ny faharatsiany ny olona, dia rehitra aminy ny fahatezeran'Andriamanitra. Andriamanitra rahateo, Andriamanitra tsy azo vazivaziana. Izay afafin'ny olona no tsy maintsy jijaina. Andriamanitra dia mamaly faharatsiana, koa amin'ity andro anio ity ry havana, miantso ahy sy miantso anao izay manatsofina Andriamanitra. Aoka izy eny izay lazain'ny Fanahy amin'ny Fiangonana. Atsaharo ny fanaovanao faharatsiana. Atsaharo ny fanaovako faharatsiana, fa tsy zakan'Andriamanitra izao, ka hirehitra aminy ny fahatezerany, fahatezeran'Andriamanitra aminao. Hoy Izy Jesoa indray maka. Jaona Mpanao Batisa moa no teniteny an'ity. Kapao fa manimba ny tany izay azo tsy mamoa voa tsara. Dia kapoho fa manimba ny tany. Mibebaha nareo fa efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Miantso ahy, miantso anao ny Tompo. Miala amin'ny ratsy fanao. Satria tsy maintsy hamaly faharatsiana Izy ary hindiran-doza izay rehetra mifikitra sy mikikitra amin'ny faharatsiana. Jerosalema ange tanàna masina e! Le nahita fiadanana e! Nefa tsy misy fiadanana amin'ny ratsy fanahy izay eo amin'ny mpanota sy mikikitra amin'ny faharatsiana. Eto ny Tompo dia nanapa-kevitra fa handrava sy hamongotra an'i Jerosalema ary hanala ny fanahiny ao Jerosalema. Tanteraka tokoa izany tamin'ny fandravana an'i Jerosalema tamin'ny andro tamin'ny andron'ny Babyloniana. Tanteraka indray koa izany tamin'ny andron'ny fanjakana romana tamin'ny taona 70. Anatra lehibe ho antsika sy mponina Antananarivo izany sy mponina eto aty an-drenivohitra. Inona ny tsy karazana faharatsiana eto Antananarivo ity? Mbola tsy namingan'Andriamanitra tamin'ny fotoana isika fa ndao tsika hiverina ao aminy. Ndao tsika hitalaho aminy amin'ny fo torotoro sy mangorogoro fa ny fo mangorogoro sy torotoro tsy mba ataon'Andriamanitra tsinontsinona. Izy rahateo efa tonga hitady sy hamonjy ahy sy hamonjy anao izay very. Amen. Misaotra anao izay Ray ô fa tsy zakanao ny faharatsiana. Tsy zakanao ny fahotana. Vitanao ny namila ny Zanakao faty teo amin'ny hazo fijaliana izay nitondra ny fahotan'izao tontolo izao ahy teo amin'ny tenany masina. Tonga maty izy fa tsy navelanao tratry ny loha fa natsanganao ho velona mba ho fanamarinana ho an'ny mpanota, ho fanadiovana ho anay mpanao ratsy. Tianao izay hanantona an'ilay Zanakao aho satria Izy ilay Zanak'olon'Andriamanitra izay manaisotra ny fahotan'izao tontolo izao. Tiako izay hitoditody ao amin'ilay Zanakao Tompo sy eo amin'ny hazo fijalianao, potiky ny hazo fijalianao aho, fa aminao irery ihany no misy famonjena sy fanafahana ho anay, dia tsaroana indray ny teninao hoe, Raha ny Zanako no hahafaka anareo, dia ho afaka tokoa ianareo. Dia sitrakay ny ahy hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, masìna anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao. Atao anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omenay anie ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso ny tsodrano izay tononina amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina. Raiso amin'ny fifaliana sy fiadanana ary ny fanantenana sy ny finoana izany. Andriamanitry ny fahasoavana rehetra izay efa niantso anareo amin'ny voninahiny mandrakizay ao amin'i Kristy, efa niaritra fahoriana vetivety ianareo aho, diso nantanteraka sy hampiorina ary hampitoetra anareo aho. Nahoana nareo no te ho faty? Andriamanitra hamaly ny faharatsiana ka aoka isika hiala amin'ny ratsy fanaontsika ka haverina amin'ny Tompo vao amin'ny any no misy famelan-keloka. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.